Nous ne mangeons pas de chini. Il y a la camisole dans le pool niveau la nature. Nous avons couché à manger six sanasia. Dernier l'arbitre du pool du nous en ouvre un pizza. Nous y voyons ni l'arbre n'a fait l'homme. Faut pool c'était le zato ni gazety. Puis c'est ce que nous avons sous en attendant nous. Aitana ni Pedro en a tout cana ou ni gazety vali. Dimi tao nisao, unyara kutaminao. Nyara di, fagati, fabita danatin fandao. Arak'izany dia mazava ho azy fa iompana amin'ny fetin'ny fahaleovantena malagasy ny lahatsoratra rehetra ato anatin'ity gazety so ity. Izany indrindra moa no nahatonga azy nivoaka rahampitso alarobi fa tamin'ny alakamisy toy ny mahazatra anao. Ato anatin'ity gazety ity ary arahaba tratry ny fetin'ny fahaleovantena. Izany no lohateny lehibe misongadina eo amin'ny gazety so. Madagasikara sy ny malagasy mbola mitantaran'izany Madagasikara izany ihany sy ny fahaleovantena no taterin'ity lahatsoratra iray ity ao amin'ny pejy fahadimy ny gazety so. Akoatra izany moa dia ao koa ireo lahatsoratra maro samihafa izay mahazatra anao. Ka ny lohateny atolotra anao androany dia ahoatra ny katalogy 8/13 izay ahitanao ireo karazana didy akanjo vaovao mihaja ary tena mianjaika. Eo amin'ny sehatry ny fahasalamana iarovanao ny fonao ramatoa ireto ny tetika efatra tokony arainy. Ao amin'ny pejy fahatelon'ny gazety so no ahitanao izany. Eo amin'ny sehatry ny lamaodiany ho hitanao ato ny lahatsoratra momba ny lambam-behivavy na ny shale. Ao ihany koa ny tompoka vata izay azo alana. Akoatra ireo lahatsoratry ny gazety soa ireo dia ho hitanao ato ihany koa ny pejy roa natokana ho an'ny gazety valia. Nataontsika inona ny fahaleovantena? Izany kosa no fanontaniana lohateny misongadina ao amin'ny gazety valia ato anatin'ny gazety soa ihany. Eo amin'ny sehatry ny fiainan'ny mpivady sy ny mpifankatia kosa ny fomba fatorinareo roa dia mitantara ny fiainanareo roa. Ho hitanao ao amin'ny pejy faefatra ny gazety soa hivoaka rahampitso alarobi ny fanazavana momba izany. Eto ihany koa ary dia efa miarahaban'ny malagasy rehetra tsiankanavaka tratry ny fetin'ny fahaleovantena ny ekipan'ny soa miaraka amin'ny mamasoa. Dia eto anatin'ny fampafantarana iny ihany koa ary no entina indray manakatona ny vaovao amin'izao alina izao. Mankasitraka anao hatrany nanjo izany hatramin'ny farany. Dia ometraka ny veloma mandrapitafy fa indray manasanao hatrany tsy saraka amin'ny fitalavitry matevi mbola ho arosoanao avy hatrany aorianan'ny fampalalam-baovao ny fandaharana manokana mahery. Mandra-pioana tompoko.